Mirabano, Ajimotuflu, Anjratuil. Pedaperut, ma fata chawe, takneon, sani, Ajimotuflu, Anjratuil, sani. Samanuka namandeni andalana, fanenam nulla te, usis nulla we, bataknona locharam fanenam sani, president Anjratuil, san, miafnav nave, tim fanjai beve, never fununa tom noa de itaque. Mais enfin j'ai eu noa team tiki noa arco team fanira sera manul afaka la c'est non veni mumbano ya mirabano niaina ri abtiavana yankoa noa apitanun ani vaoka malagasia si anaronama kretareta amzoa fiatumbu ani volana décembre zo volana décembre mouzan tiki de zavatra manamarika aloha voalohany indrindra amin'izany volana desambra izany a dia volana naterahan'i Jesosy Kristy izay amonjy any izao tontolo izao dia zaho koa mino fa amin'ity volana desambra ity a dia ho avy ihany koa ny taramasoandro sy ny famonjena ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo a satria dia hiatrika azo lazaiko hoe hiatrika ny safidy hiatrika an'izany hoe tokony hitondrana tsaratsara kokoa any Madagasikara isika marina koa ny tenenao tao ny aina mikasika ny hoe iza marina Andriamatoa Andrazoela namoaka boky tokoa ary voatantara tao anatin'ny boky a ny mikasika ny fianakiray manontolo hatrany amin'ny fahazazana mandra-patonga ny amin'ny izay fiainako ankehitriny tamin'ny fahazazako a tamin'ny fahatanorako indrindraindrindra dia tia mifanerasera aman'olona tsy misy amiko tsy misy olona ambony tsy misy olona ambany fa tiako ny mifampiresaka amin'olona rehetrarehetra tiako mifampikasokasoka amin'olona rehetrarehetra izay indrindra no nahatonga anahy tamin'ny fahatanorako a dia ny tety rehefa tonga ny andro tsy fianarana dia mandeha mandeha tongotra mitety a ary fantatro daholy ny elakelatrano rehetra eto Antananarivo fantatro hatramin'ireny mpivarotra mofogasy mpivarotra mofo akondro mpivarotra mpalasary a izay na mpivarotra fotsiny tsotrozao a dia rehefa mandalo a dia mahafantatra anazy satria tia miresaka aman'olona tia mametraka fanontaniana hoe iny a iandrikely zay moa ny antsony anahy satria tiako tokoa no mifanerasera amin'ny olona rehetrarehetra izany hoe marina izany la tenko teo hoe tia mifanerasera ianao tia mifandray aman'olona ianao zay mihitsy tia mametraka fantaniana za araka miteny frantsay miteny baiko moa dia curieux na olona tia karokaroka tia fantatra bebe kokoa le quatre amis ireny ary dia tia fantatra hoe ohatrohatra ny ahoana ny fiainany ohatrohatra ny ahoana ny fivelomany ohatrohatra ny ahoana ny fiainana andavanandro an'ireny olona ireny dia tia mifampikasokasoka amin'ireny a fa zaho koa raha ohatra hoe asainao miresaka amin'ny olona olondehibe mpitantana orinasa tamin'izaho mbola tanory izany dia aiko ihany koa no mifampiresaka amin'ireny olona isaky ny hoe sikajy sosialy ny olona tsirairay avy mahafinaritra anahy mifandray amin'ireny olona ireny nylaza ianao teo hoe nivezivezy eraky ny Antananarivo nefa mahita ny sarinao a zao to any Antsirabe mbola kely ianao anatin'ity sary ity afaka zavainao ve hoe ahoana ny mampatonga anao kely any Antsirabe nefa milaza ianao fa mivezivezy teto Antananarivo le sary hitanao io a tamin'izaho roa taona tamin'izaho niaraka tamin'ny mamako no eto mitaingina soavaly moa za io marina tokoa izany hoe tany Antsirabe io a dia io tômôbila kely io raha tsy diso angambany Renault 16 io io ny tômôbila ny ray aman-dreniko tamin'izany tany Antsirabe mihitsy a no teraka ny antsiny a satria ny papako dia instructeur de maramila izy izany fa nampianatra tao amin'ny akademia miaramila zay zany ny antony a nahatonga anahy teraka tany Antsirabe rehefa tonga hatramin'ny fahatelo taona no
ny aina tao atsirabe izay tao anteraka izany hatramin'izay telo taona fa rehefa avy eo dia affecté taty amin'ny ministère en défense indray ny papako niara-niasa tamin'ny tompok'la Sibongi tamin'ny olona tamin'izany moa dia mahafantatra anazy mpiara-miasa akaiky taminy dia taty Antananarivo dia ny fahatany rakiray manontolo izany izay avy Antananarivo avy any Ilafy dia mifindra taty Antananarivo izay dia teto any no lehibe. Tsy hafahafa be taminao ve izany hoe zatra niaina ampilaminana tany Antsirabe nefa avy eo nifindra taty Antananarivo nareo dia niaina an'ilay rotorotona Antananarivo? Ie, tsy mitovy mihitsy satria Antananarivo moa na Antananarivo anazy izay dia ny teniny filamandrina ny Antananarivo ary dia efa fantatrao ihany fa hoe ny arivolahy tsy maty indray andro, izany hoe arivolahy be maramila teto, be olona eto Antananarivo ary izay no nampianatra anay ihany koa satria izaho tamin'ny fanatanteraka ihany koa dia efa mpitarika satria tany amin'ny tanàna misy anay ohatra dia rehefa tonga ny andro fialan-tsasatra ohatra dia anisan'izany no manisan'ny mikarakara sy miorganize hoe nalaza tamin'izany ny Paris Dakar dia andôro zalahy tsika hanao Paris Dakar dia samy manamboatra ny tômôbilany dia tômôbila baoritra eo mazava ho azy dia samy manao fifaninanana zany zay tao anatin'izay dia za no anisan'ny mpikarakara an'ireny organisation ireny andaontsika hanao fifaninanana compétition dia tamin'izany ngamba ny ataontsika hoe sivy taona tany hoany dia efa za no mampivondrona mampiray mampitambatra ny ankizy rehetrarehetra tao an-tanàna amin'ny alalan'ny fikarakarana an'izany hetsika kely de kely izy tamin'izany fa za zany dia efa tia mikarakara hetsika, tia mikarakara leader manambatra ny olona rehetrarehetra hoe ndaontsika hanao fifaninanana dia nanao Paris Dakar tamin'izany za moa tamin'izany mitarika tômôbila masina rano kely hany mitsoboka ny tômôbila dia rehefa raikitra ny fifaninanana ohatra an'ireny za tsy manaiky ratsy voalohany foana dia za foana ny tonga voalohany ny tômôbila ny sasany satria miditra any anaty rano baoritra ilay izy tsy todikory ilay rali dia efa potika ilay baoritra any zareo fa ny anany ireny ataoko plastika ilay tombanin'ny fiara dia tsy potika mihitsy ny fiarako fa tonga voalohany foana tamin'izany fifaninanana izany dia izay ny teneniko hoe ny zavatra nampiavaka an'ilay izy efa nitarika an'ireny akizy ireny ary izay koa ny antony nahatonga anahy hoe rehefa tonga indray ny rehefa nahazo tany amin'ny 17 taona tany dia namorona indray izay izany nisy tamin'izany ny karazana groupe maromarina akizy dia nisy ohatra ny groupen'ankizy ohatra hoe tany amin'ny lycée français zao dia nisy ny groupe hoe bad boy zany groupen'ankizy nisy ny groupe dia tany amin'ny esika ohatra ny mpianatra esika dia nanao groupe ohatra hoe cobra fitambarana ankizy maromaro io zany tamin'izany dia tena atsabe dia nisy ihany koa ny groupe hitanao le resaka rap reny hoe obve rap tamin'izay mihitsy ny nalasay vanotoana zay tamin'izany vanotoana zany dia za tamin'izany namorona ny TGV dia misy ny fifaninanana ohatra hoe fifaninanana mandi fifaninanana manao an'la tag reny manao sary reny dia za nanambatra ny groupenay teo ny mpoiran'ny TGV tamin'izany mbola 17 taona satria misy isaky ny groupe na io tanàna na io fianarana dia ireo zany anisan'ny mifanandrana foana rehefa misy ny fifaninanana dia matetika teo zany nitsiry ny hevitra ny hoe ndaontsika mba hanao fikambanana izay mampiroborobo ny resaka kolontsaina na ny resaka fialamboly dia izay ny nahafantaran'ny ankizy anay nanomboka teo hoe andry TGV. Raha fahenokanao teo sivy taona izany ianao dia efa nainy karakara nainy namorona zavatra. Ny olona rehetrarehetra hitanao manana foana an'ilay côté fialamboly inona ny fialamboly ataon'ny tsirairay avy amin'ny fotoana vanim-potoana tsy fianarana dia eo indrindra izany no anararotana ampitomboana
ni falalana, sin fierana, amni besenmar. C'est une zavatra nato. Zazo la zekono, ou autre oué, riva tsmianat, riva fialatsasat ou autre. De mano vacances, de. Enfin, mano vacances, hein, de tanyamni. Bébé, nous t'as fait naratsu, nous manos vacances, ni vacances en Alitania, des ni bébé à Kyuan, zanwe ni anabav ni databé, zai ma série, t'as fait naratsu, Martha nous anaran, t'es ici en tête, ça s'accambouti. Réfantaise, ça s'accambouti, zian, des réfa grandes vacances, zan la vacances de Noël, la vacances de Pâques. Des tanya, ça volontaire à Mitsue, un déan en piace. À ma tête, ça quand vous tiennez à Zéa, à ma sœur, Yuzan ou à bébé à Q, autotani à Père Pedro, fa kil kil coucou, ça tient, ni Zazante Zénia, te omni 900 à Kisto, ni Cambouton. C'est qui ça, fa pisak ça? Pisak à Yan, fa mioton Père Pedro Zande, à ce que la Zénaoué, Père Pedro, Gizabé, fa les avatatina ma fnacha des eaux. Rifanakania, miela sasat, de tsfiala sasat, lisfa, na piana tanabi de bitam fienaku, zavaritakutan satia, rifalar bise, de mandea, mzara sakaf, naiu mangaz, naiu katsak, zareina, wanrovo funz, de mzara sakaf, wanrin vofunz renia, de tozan natsapakue, misnu lasagna, fugiza, nunilka. Natun. De teuano mantan te afatra bebe kuku we aona marna izanyula voilk zan aona marna izanyula vogid zan de mantan erzareoa mresa kam zareo we fananina kai no no mjad de tontene zan angalat zan amunul yoano ma afatra we aona nsien anritul ritoa rifouta fa vok on a un petit fond de yinna zani autrement on a zani la voguez zani de tous an nous antoni anakrei si et anakrei na fatara que missi ilan ilan b amnul la voguez amnul la vofunza amnul la voilka snul la ativelan c'est un zavat anakrei refa fit c'est un zavat aketaketja dia natunga na nirtirta la sasen. Oui, yinna n'y a pas un manapi, un rinjulla, fugiza, nunilka, nunilka. Ça n'est pas la kir, ça n'est pas de fanana nasayer church, c'est oui, te anapi anir sa ruam se la funsei, ça oui, soli piso, mitz fu tunga sena tamsan. Te na vokir misa de natsap, nila nilana, mis, am nulla tsregayavi, na yu am fiena na davanantro. Nayo am fiena noé ou la vofunza sur la zanoé malalak de refavit seya tati nul la vapkas kashkam de reon ou la ndaya refamudi anemni bébé à quoi zan de naïtan re ou la cette semaine na raye mandre na mat na nun fasa renana de na petan raye mandrenia anemna tuirana anemni bébé à quoi zan fit des anasasakambut reo akizo. De miezaka nous fabzar, oui, amro qui zreoa, ba ametsiki anzaro. Tam zane ambola keli, hein? A tout ce qui avait, tanem rumbe fulto na tanwan, tanem dime befuka, tanem dime befule na befulto na tanwan. Nous, nakan yamni bébé akwa zane. Tim zane nami si satoni satona, nous makan. Rifatunga ondaya, de mano théâtre zay, de za, nous mamour na le tatar, zaya. Ou la louvna, yom la piage zan. Zan ou amandind, en retarit an fietzik nyakizia, sin rol na ni fietzik esin zavatatuk nou la zain ni akizi. Kel zare no te fanen karakara la nuna na yanku? Tena ti madayen rekta, ti maptamba chan yul la retarita, a reul ro tsapak minsue, ton na tsapakwe, na mena de manta tumbunya, miota nun reto akiz reto. Si zambola yon raya madenko, bolam kiara karanan raya maden, nefreto kizretoa, tsistun piai. Artena tsistun raya maden, mande mudia de miara maturam de kizretaret. Nsasan tuman,
tena very tsisy fanantenana intsony satria mazana be ny zany miaina tsisy raha mandreny zany fa za dia niezaka foana mifampiresaka amin'izy rehetra ireny alaiko tsirairay namako ny ankamarony hoe fa maninona inona ny olanao dia tao moa ny betsaka hoe ny ray aman-dreny sasany a tratrany aretina dia maty ny sasany tratrany accident dia tsy misy olona ntsony afaka mikarakara dia eo ianao zany no mampiakatra ny morala an'izy ireo hoe azakivy a afa be dehibe ny ankizy aty ariana zao gaga mihitsy tamin'ny nanao propagande teo dia mifanena amin'ny ankizy ireny zazakamboty ireny tamin'iza tany fianaratsoa dia mifanena amin'izy ireny a dia mbola mifanampy a mbola mifamometanana ary mbola manampy an'izy ireny a mandrakiti ny andro androany fa ny tiako lazaina zany hoe tsika rehetrarehetra na sahirana azy mbola manana tombony tsika mihoatra lavitra noho ny olona tena sahirana dia eo ny teniko foana hoe atovy zay zavatra afaka ataonao amin'izay eo ampelatananao a naiza naiza misy anao a anampiana ampiraitandrazananao zay ny mbola mahatonga anahy androany mijoro anampy ny mpiarabelona sy anavitra ny madagasikara araka ny firesako teo dia ianao zany sady zanaka vakinakaratra zanaka tananarivo a zanaka fianaratsoa zanaka madagasikara zanako madagasikara zany ianao kely ianao dia efa tafiditra tao anatin'ny fandrarana resaka lanonana lehibe ianao araka ny hitako atao anatin'ny ity boky ity lehibe koa ianao a dia mbola atao anatin'izay alohan'ny rosoana atao anatin'ny sehatry ny fitantanana indray ahoana ny nandehananao tao anatin'izay dingana rehetra izay ie ankehitriny a tao anatin'ny resaka fandrarana be dehibe ireo tanora fantatro te hiotra amin'ny fiainana te anangana ny orinasany nefany a tery de tery ny lalana ahafahana mahita lalam-bola na ahafahana midram-bola mihitsy moa zany any amin'ireny banky ireny za zany a rehefa amorona ny orinasako dia nanao dossier hoe hoentina amatsy vola hividanana ny machine industriel ahafahana firy taona ianao tamin'izany sivy ambin'ny folo taona sivy ambin'ny folo taona tamin'izany tamin'izany a ny izay sy ny vadiko efa niaraka ho resantsika rehefa avy eo angamban'izay fa izy a dimy ambin'ny folo taona dia fantatro dia rehefa avy eo a na zany nanapa-kevitra hoe anoy fianarana na manapa-kevitra hoe tonga dia hiasa dia nivadiko a nandeha tany ivelana izy nianatra tamin'ny taona efatra amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo dia hoe andeha nanakany ivelana izy za nanapa-kevitra hoe misy zavatra hafa miandry ahy fa amorona ny orinasako avy hatrany a vadiko nandeha tany an-dafy a nanohy ny fianarana za nijanona teto tonga dia niasa dia tao anatin'izay sehatry ny asa zay a namorona ny injeta izay orinasa manao an'ireny dokam-barotra amin'ny takela-by na ny panneau publicitaire ireny zany hoe le tamin'ny mpanao publicitaire angeza indrindra tamin'izay zany injety le izy ianao zany nanao an'iny za no namorona ny orinasa injety dia nanatitra mivadiko tany an-dafy a dia namonjy salon salon de la publicité tany a paris dia nijerevako tozy za hoe fa maninona ny dokam-barotra na ny afiche atia ivelany miova isan-kerinandro ny any a madagasikara dia atao tanana na sérigraphie tanao ohatra n'la publicité mbola hitantsika eny ampivarotra rehetrarehetra reny indre mandeha isaky ny telo volana dimy volana heritaona roa taona vovana ny afiche dia tena tsy mety ao fa tokony ovana sary tena izy ny atao amin'ireny panneau publicitaire reny dia ny lalam-barotra na ny marché teto madagasikara nefany a tsy afaka
na feno amin'izay satria mbola hoe vitsy loatra ny panneau publicitaire. Nefa izany ino hoe tokony atao afiche imprimena no anaovana an'ireny dia mba miova isam-bolana farafaharatsana. Dia lafo be io machine io, amina miliara ny vidiny. Za tsy nanana an'izany volo izany. Dia niezaka nanao dossier tany amin'ny fiaro. Dia izy ny fiaro hoe ngeza loatra ity tetikasanao ity ary tsy matoky izay hoe anaraka anao Izaho mbola tanora, tena tanora kely mihitsy a, hoe ahoana moa ny ahafahany ito tanora eritrerina ito a, andeha ilaza fa ety na afaka atao a ny mividy an'izany machine izany, any La Réunion mbola tsisy machine ohatra an'io, any Maurice mbola tsisy ohatra an'io, to Afrique du Sud vitsy, dia ahoana ny eto Madagasikara nasiana an'izany. Fa izany ino, natoky aho hoe ilain'ny orinasa malagasy a ny anaovana an'io, nanao dossier. Tamin'izany aho izy ny fiara hoe raha tianao hividy an'io machine io a dia izao mila taratasy aloha izay a amin'ny orinasa rehetra lehibe hoe raha tonga ny machine dia hiara hiasa aminao izy a amome satria projet le izy hoe tiana lazaina izany hoe viable na iverina ny investissement na ny volana tota tamin'izany zavatra natao izany. Dia nasainy naka taratasy a tsimoro izany a ny aina hoe alay vao any taratasy a any amin'ny Star, alay vao any amin'ny Air Madagascar, alay vao any amin'ny Madoto izay mivarotra ny Renault, alay vao any amin'ny Air Mauritius, alay vao any amin'ny Madacom tamin'izany. Sarotra be a. Za amin'io vao amorona ny orinasa, vao miainga ny orinasa, dia fanandeha naka rendez-vous a dia nandresy lahatra ny PDG an'ny Star izay manondro Coca-Cola ny THB hoe izao tompoko ny orin'ny tetikasako, izao ny zavatra ho ataoko, raha mividy amin'n'ito machine ito ave a dia afaka hiara hiasa amiko nareo. Za amin'io mbola tsy fantatra ny olona loatra, fantatry ny olona mpikarakara lanonana fa tsy fantatry ny olona mbola teo misehatry ny fandrarana hoe ito tanora ito ve dia tena ahiandraraha marina. Dia nanome taratasy anahy ny Star rehefa resy lahatra, nanome taratasy izy hoe mety aminay ny tetikasa ho ataonao a ary izany mihitsy ary ny ilainay satria izay izao raha nanao afiche a dia anafatra avy any ivelany fa alohanay a raha mba misy orinasa eto Madagasikara dia zaranay ary izany. Dia nanome taratasy ny Star torak'izay ny orinasa rehetrarehetra. Ny zavatra nitranga afaka nividiana ilay machine industriel izay lafo dia lafo ny vidin'izany. Ninjet no orinasa voalohany nametraka ny machine industriel ahafahana manao afiche ngeza be, afiche tena sary no apetraka amin'ireny panneau publicitaire ireny. Raha ohatra ka dimy taona, fepitaona izany amerenana ny volan'ny fiaro tao anatin'ny heritaona sy tapany dia tafaverina ny volan'ny fiaro. Toy izy izaho hoe tsy andrasako dimy taona fa averiko avy hatrana ny volana. Izany hoe nahazo tombony betsaka araka ny eritreretina izany. Tena nihoatra lavitra noho n'ilay napetraka tao amin'ilay business plan izany ny natao anatin'ilay tidibolana n'ilay rafitra tao anatin'ilay izy hoe ahoana ny vola miditra sy ny vola nivoaka ny zavatra natao fa tsy vitan'izay ny aina fa mikiry a, mijery a. Dia nisy société teto hoe Domapub. Domapub io a tamin'ny 1974 no ny forona. Ny Domapub no anisany nanana panneau publicitaire be indrindra teto Antananarivo a sy manerana ny Madagasikara. Ohatra ianao zao makeny Anosy dia le manodidina ny fanaovana ny terraina tennis ireo efa tamin'ny 1974 ireo ny teo a ireo panneau publicitaire ireo. Ny panneau publicitaire manerana ny Madagasikara any Domapub daholo. Dia Domapub indray a nananjanaka izy fa ny zanany a tany an-dafy. Dia niteny izy hoe amin'ny zanany hoe ody ve nareo a hitantana ny orinasa fa raha tsy ody nareo a dia hitako izy izy sady namako be ny tompony a ny Domapub. Izy efa olon-dehibe fa mifankahazo be izay satria hitany aho hoe olona tena mazoto, olona te hiotra dia tonga atao ampiasana foana izy. Tsy concurrent zay, concurrent amin'ny resaka asa fa anisan'ny tena nanome torohevitra anahy
hitopoka rary fidy izay tompony société d'Omapub io. De niteniny izany hoe izay ozy izy mbola ti andafy fa raha mifankazo amin'ny andro ianao de aleo ozy izy amena ny andry na vidiny andro ny société d'Omapub. Tonga atao tompokila rary fidy. De ozy izy hoe iandry ty d'Omapub ty ozy izy tsy orinasa. Omena ianao amidinay aminao fa tsy ny vidiny fa d'Omapub de fiainanay. Tamin'ny 1974 ty miforona hita eritreretra ny aina za zany teraka ny société d'Omapub efa nisy de ny vidina tao anatiny zany taona vidisadaikatra ve ianao ny vidy azy amin'izany fomba fitenenany ianao zany tena ny raikipo be zay tena ny raisina ohatra ny zanany mihitsy aho satria hitany aho hoe olona te hiotra te hiavitra ary ny raisiko mihitsy le professionnalisme le asa tena nataoko tamin'ny voky ty asa ty tiako ary ataoko ary tsy maintsy mandroso de nitanainy anao hoe ataovy sy ampiroborobony ny orinasa de mividina ny orinasa d'Omapub zay tao anatin'ny fotoana fohy zany de lasa injeta niaraka tamin'ny d'Omapub no leader na anisan'ny tena hoe pilier any resaka dokam-barotra tamin'ny alalan'ny panneau publicitaire teto Madagasikara zay taty aoriana moa tonga daholo ny mpifaninana rehetrarehetra za lasa maire be dia be ny zavatra nitranga fa ny zavatra nitranga zany dia tena hoe tao anatin'ny fotoana fohy dia ny roborobo ny orinasa ary nametraka ny anarako aho hoe Andry Rajoelina dia mpandrara tanora zay mikiry miezaka ary nahazo trofea maromaro ary tamin'izany tao anatin'ny fotoana fohy satria tsapan'ny olona hoe tena professionnel ary tena matianina amin'ny asa taony Andry Rajoelina. Iverena kely le tamin'ny fotoana fahazazanao araka ny vakiko tato amin'ity boky ity dia kely ianao dia efa nanana sady araka ny teninao teo koa nanana faniriana ny tondra fanavaozana ho an'ny Gasikara. Tsy kely loatra ve ianao dia efa misaina be satria raha amin'izao ny ankizy mbola ao amin'ny fotoana milalao ny hianatra ary naafaka bakalôriara mbola tsy nieritreritra ny amin'izany kory tsy lasa lo loatra veny ianao ny za tamin'ny mbola kely dia efa tia mifanerasera na amin'ny olona lehibe na misehatra mihoatra noho ny zavatra antonako izay misy aho dia mitsaosao antsika ny resaka d'Omapub eritreretinao tamin'izany dimy amby roapolo taona efatra amby roapolo taona fa noetsiny tompokila rary fidy tany amin'ny Rotary Club ny olona membre ny Rotary Club dia olona efa mihoatra ny dimapolo taona daholo ny ankamarony moyenne d'âge no resahako dimy amby dimapolo taona misy enimpolo taona misy ary mbola lavitra noho izany dia mivory miaraka amin'izareo foana tao amin'ny Hilton moa tamin'izany Carlton izy amin'izao dia mahafinaritra amin'izareo satria rehefa anatin'ireny club ireny dia mieritreritra ny asa soa tokony ho atao na ny action sosial za mitondra ny hevitra hoe zao no tetika asa tokony ho ataontsika zao no action sosial tokony ataontsika ary rehefa tonga tsy tonga mivory dia reklamen'ny zareo mihitsy hoe fa maninony iandro ny tsy tonga fa atsoy kely izy mba sefa tonga amin'ny fivoriana amin'ny herinandro dia hoe anao hoe rotaria zany ao anatin'ny Rotary Club dia noho ny nandeha nefa ilay fivoriana dia tsapaka zao izy zareo hoe iandry any tsy tokony ho rotarien fa tokony ho rotaracta satria izy mbola tanora dia zao ary tsy maninona ao izy zareo fa aleo iandry manao rotaracta fa rehefa mivorytsika dia mivory miaraka amintsika foana izy tiako lazaina aminao hoe zany tanora indrindra fa ny aina tao anatin'ny olona rehetrarehetra sehatra efa nihoatra noho ny taonako ao tamin'izany ny olona rehetrarehetra na tamin'izany mbola kely aza za telo ambin'ny folo taona fa namako roapolo taona zany hoe ny fomba fisainako zany efa lavitra noho ny taona taonanyaina fomba fiteny hoe petit mais voir grand zay dia za tia mijery hitanao ty
zaty ny jery zavatra angeza amin'ny fiainana. Za zao mieritreritra ny teny hoe tamin'iza ben'ny tanàna ohatra dia fomba tiako atao ohatrany coliseum, colisea, ny otsonjo be. Tamin'ny latsaka mer zay. Zavatra angeza be izany. Ny olona miteny hoe ahoana koa ny ahafahana manao an'izany. Fa ny tiako lazaina aminao hoe zaty ny jery zavatra angeza. Ary na zavatra tiako jerevana amin'ny Madagasikara zao dia zavatra tsy takatry ny sain'ny olona izay tsy mihina fa milaza aminao fa vitantsika no anao ny fotodrafitrasa maro izay tsieritreretin'ny olona fa afaka tanterahana tsara eto Madagasikara. Hatrany amin'ny fahatanorako, hatramin'ny fahazazako dia efa nieritreritra hoe zavatra voir grand, mijery zavatra lehibe ary anorona manangana zavatra ho an'ny taranaka faramandimbitsika fa tsy zavatra ho anahy fa zavatra ho an'ny taranaka faramandimby. Izany ny zavatra tiako atao ho an'ny firenena. Hiditra amin'izay mihitsy teneninao ilay izy hoe tsy zavatra ho anao fa ho an'ny taranaka faramandimby. Ao amin'izay sehatry ny fandrahan'izay nanana orinasa ianao, sivy ambin'ny folo taona ianao dia efa nanangana ny orinasanao. Nanaraka an'izay ny indray taraka ny teneninao. Ary nanaraka an'izay ny aina aman-jery viva. Raha olona tsotra izao, ataoko hoe olona tsotra nanana an'izay traikevy izay, aleony kokoa na mpitombo ny harenany, aleony kokoa na mpitombo ny orinasany mba hazahoany bebe kokoa. Maninona ianao tsy nanao tahaka izany? Maninona ianao no rotsaka tamin'ny sehatry ny politika? Hitanao ny olona rehetrarehetra eto tany samy manana ny missiony. Ny nan'ny mission ako dia anampy ny hafa, anampy ny vahoaka, anampy ny sahirana, anampy ny vehivavy, anampy ny lehilahy, anampy ny tsianasa. Ary hatramin'ny fahazazako dia efa nanampy tamin'izay zavatra teo am-pelatanako. Na manana rano ary misy ny tsy manana rano dia tolorako rano izy. Za raha mbola misy zavatra afaka atao foana anampiana ny Madagasikara dia anampy aho. Tsy ny orinasako, tsy ny hoa, tsy ny hoan'ny fianakaviako, tsy ny hoan'ny tenako no mahamaika anahy. Milaza anao mihitsy aho tamin'iza ben'ny tanàna ohatra. Izay no nahatonga anahy, nampirisika anahy hoe fandavan-tena hoe alao anasoa ny mpiarabelona. Izay no nahatonga anahy hilatsaka ben'ny tanàna. Rehefa tonga ben'ny tanàna lazaiko anao fa hoe izao hoe tsy maintsy mahavita zavatra, tsy maintsy hanao zavatra ary betsaka ny zavatra nataoko. Izay hitanao zao raha makao mahamasina ianao ambanin'ny gradanao satria izay tsy mendrika hiasa iny tena tsy mazaza ny ben'ny tanàna fa aloantsika anao ny hôtel de ville. Rehefa anao ny hôtel de ville ho zao izany tsy ho maira mandrakizay fa zao hoe ataoko io hôtel de ville io mba hipetraka ho lova ho an'ny mponina Antananarivo, hoan'ny taranaka faramandimby. Fa maninona moa ny tsisy nanao? Ny olona marina tenenao rehefa tonga eo amin'ny fahefana izy na rehefa manana fahefana fotsiny dia ny azy aloha ny jerevana, ny orinasiny aloha ny mamaika azy fa tsy hoe inona ny asoa aloha ny be sy ny maro. Za izany ny maso ny be sy ny maro foana ny ataoko. Izao zao vita ny hôtel de ville dia natsizary ny miasa ao dia misy ny fitenenana sambatra izay ny manome noho ny mandray. Dia izay olona miasa ao miasa ao fa ny zavatra fotsiny tsy afaka fafana, tsy afaka kosehina. Ny finiavana, ny tena anorona marina hipetraka ho toy ny bainga avadika ozy izy ny fitenenana zavatra azo tsapahitanana vita ny hôtel de ville ho an'ny taranaka faramandimby. Izany ny zavatra ho ataoko. Ary ankehitriny dia mbola mitohy ary mbola anohy ary anorona, ametraka, anangana, tsy ho ahy fa ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo. Raha mbola za foana ny zany dia anampy ny olona rehetrarehetra. Efa fanaonao mihitsy izany la manangana zavatra iray izay mbola tsisy nanao. Efa ao anatinao mihitsy izany la manana izay fisainana sy fiainana izay hoe anangana zavatra izay mbola tsisy nanao a? Izany fiainako dia izay mihitsy. Manangana tsy ho ahy fa manangana ho an'ny hafa. Ary za ty mijery zavatra lehibe. Hitanao zao anao tsika an'ilay hoe tanàna vaovao, tana masoandro.
horehareny voka malagasy satria anisany hoe zavatra ngiza be ne zany ny aina hoe Madagasikara no anana ny avenue lava indrindra aty Afrika ry 3,600 km miaraka amin'ny pont io moa miteniny sasany hoe miaraka amin'ny pont ohatra ny pont any ivelany reny a miteny ndry aho hoe ny bord ny Tamatavy ny voaka malagasy a tsy afaka akabia d'avion ho any États-Unis Cameroun voaka malagasy fozy za hoe ny bord ny Tamatavy ataotsika mitovy ohatra ny any Miami amoron-dramasina le Miami e malaza hoe atao mitovy bord de la mer ny any misy Miami fa eto misy Tamatavy de mampalahelo ny sainan'ny malagasy sasatsasany so ihany fa ny sasatsasany hoe zavatra tsy ho vity zany zavatra revirevy zany ie Andry Rajoelina manana revy fa toko amin'teny vahinkely nous allons transformer notre rêve en réalité ny zavatra zay nofinofontsika dia ho avadintsika ho asa ary zany mametraka amin'ny fanampy afaka ho asehontsika hoe ohatra ny ahoana moa le bord ny Tamatavy ho ataontsika ohatran'izao zavatra hitantsika izao jereva misy toerana fitsangatsanganana misy toerana afaka anaovana promenady mandeha tongotra ampilaminana zao ny olona ritsangatsangana ho aiza fa zao zavatra zao ve tsy tsara zao zavatra hitantsika izao ve tsy tsara misy toerana fanaovana spectacle misy skate park afaka lalovan'ny ankizy skate ary misy a zay ny palmier rehetrarehetra misy trano eva manokany tony zao zay ahafahana mivarotra na io masikita na io misy toerana manokana ihany koa tony zay ahafahana mivarotra ny artisanat rehetrarehetra karaha ratsy zao zany no teneniko fotsiny ny hafatra amin'ny olona rehefa tsy manana vina ampandrosoana Madagasikara ianareo de aleo aporsihana ampiana zay olona manana vina tsara ampandroso any Madagasikara ary hitondra fotodrafitrasa toy izao ho an'ny mponin'ny Tomasina fa indrindra ho an'ny mponina manerana any Madagasikara ihany koa tiako lazaina aminao zany hoe za dia olona manana fomba vijery ngeza zay no mampiavaka anahy amin'ny olona rehetrarehetra za dia manana mission ho an'ny fireneko manana mission ho an'ny vahoaka malagasy dia anisan'izany hoe tia zavatra mijery zavatra ngeza mafinaritra zany iverina tamin'ilay hoe TGV teo a ianao no nametraka an'la TGV voalohany indrindrany tamin'ny fahatanorana tamin'ny 5 taona betsaka ihany zay fanalavana ny TGV fantatro izay ny azao ny fahalalako an'izany hoe trait à grande vitesse mandeha be zany ianao mandeha mafy zany ianao sa hoe ahoana ny anazavanao an'la TGV ie TGV tamin'izany no nanomboka tany ivelany hoe trait à grande vitesse za tsy ti misy fiteniny ray amandeniny ray zay moa aza mitamatama tsy tia mitamatama za tsy miasa aingana ary tena tia miasa tia mandeha aingana ny zavatra rehetrarehetra ataoko a dia tiako foana fitahina ao anatin'ny fotoana foy vita tsara fa ao anatin'ny fotoana foy zay Andry Rajoelina hitanao tamin'ny nanao ankianjany maki zao efa nteneniko foana izy io hoe vo lasa champion d'afrika isika tamin'ny taona 2020 dia ozy za hoe ametraka eo anatin'ny tantara ametraka fodidravitrasa kianjany maki dia io moa nyteneniko anao a io kianjany maki io tsara fantatro akely aloha ny tantarany io io kianjany maki io ne ny totofa mpitondra tamin'izany dia rehefa ny totofa mpitondra tamin'izany io a dia tany mpanjakana aloha fanjakana no niantoka ny nanatotofana anazy fa nalain'ny orinasa ny mpitondra tamin'izany hoe ho anaova ny orinasa ho azy zay hoe tsy mety kosa fitiavatena diso tafahoatra fo za hoe alao a anaovana fodidrafitrasa ho an'ny vahoaka avereno any sezara zay any sezara avereno ho an'ny vahoaka zay any vahoaka dia nanaovantsika hôpitaly manara-penitra teo nanaovantsika kianjany maki teo
fatsoe ou anova norna sa wany andrajil. Tenekwe, nsasan mirtirto wanten an baza mirtirto wan bok, malagasi. Tenanova tiki kianzan maki, tuizakulaisi. Kianzan maki yu an, dia repatunga toam kon kolas, valambe ful vula na wusis, nanova nanyu. Tsawi an, il a lojan, fara doublé nan ekipa de fir, val vulan. Ah, atove ekipa yifatra wa. Ekipa yifatra. Miasa andro manala na sabuts na lady. Taniaina. Et nombre sa TGV, ou j'ai le TGV, mats. Efa boulan, de vitan kianzan maki. Nyulan an dete ni vat, varin, petake ni vat, mandalu sa kan marin. Fa isa kirnado zaro, mias telephone, ou tiapuz nai, fa ifa miakata sad le kianz, ifa miakata sad le kianz, efa boulan an de vit, j'ai le TGV zanwe, zatam fatan ragotam fazasak, ti miasa angian. Ary izay fanamby rehetra apetrako betsaka ny tsimino fa vita ary tanteraka avokoa satria na ny vitsivitsy ihany moa izany ny aina fa tamin'ny fiainakiray manontolo dia izay foana ny anahy hoe izay zavatra niriko, izay zavatra nikirizako, izay fanamby napetrako dia tanteraka avokoa. Hitako ato anaty boky ato izao sarinao manao karate. Tamin'ny 13 taona ianao nanao karate. Raha fahafantarako an'izany fotom-pisainana manao arts martiaux izany dia hoe tia tia mandresy a nefa malala ny olona horesenao hoe sady tsy akoraina izy a tsy ambaniana izy a fa mitovy sahala foana na resy ary. Mbola ohatr'izany ve no entinao amin'izao sa tia mbola kely tia ihanyny ohatr'izany? Ye, amin'io sary hitanao io an, 13 taona taminio. Zaho tia ara-martiaux be. Nataoko daholo ny taranjan'ny ara-martiaux be rehetrarehetra. Nanao judo, nanao kung fu, nanao kickboxing, nanao art combiné, nanao aikido, nataoko daholo. Fa tamin'ny 13 taona dia nanao karate. Ny karate an, anisan'ny ny forger ny karakterako, nanana mafia ny toetrako, no entiko miatrika ny fiainako ankehitriny. Satria zatra mifaninana, zatra manao compétition, zatra combat. Tamin'izany nanao karate an, rehefa misy ny fifaninanana, indimy ihany champion. Ary matetika rehefa manao compétition ohatran'io an, be dia be tsiny satria indraindray zany tena matra ngeja be satria ny club rehetrarehetrarehetrarehetra dia manana solotenany daholy. Ary tao amin'ny taonako mihitsy an 13 taona be dia be le tanora isaky ny club anankiray ohatra efa misy tanora 50, 20 no mifaninana manao compétition. Manao combat-ny tena nytadidiko an, ny compétition tsy vita ray andro fa sabotsy tontolo ny andro dia ny lahady tontolo ny andro. 18 combat vo champion ianao zany. Ary amin'ireo combat ataonao ireo an, raha vo resy indray mandeha ianao dia mitsana fa tsy miakatra intsony. Fa zany 18 combat na resy foana de champion an. Zaho zany efa zatra miankese, zatra miaritra ary zaho koa an vo mijoro anatrehako ny adversaire, jerevako anatin'ny masony dia fantatro hoe ahoana ny andreseko azy. Zany ny anisan'ny tondrana amin'izao fiainana izao. Ary ankehitriny dia izay zaho vao mijery ny olona fotsiny, mijery ny mpifaninana anahy na ara-politika dia efa haiko hoe ahoana ny fomba andresena anazy. Ary zaho koa tsy mba resy zany, tsy maintsy mandresy foana. Ahoana ny azahoanao zany fatokisa tena zany? Ahoana anaovana zaho satria raha zaho manokana izao raha misy zavatra ataoko tsy dia tena matoky tena loatra nefa ianao tena matoky tena be. Izao an, amin'ny fiainana ianao an, zavatra rehetrarehetra rehefa hiditra fifaninanana dia misy ny fanomanana. Ny fanomanana ataonao an dia eo no atsapahanao hoe aiza ny point faible anao, inona ny point fort na ny adversaire anao, inona ny zavatra mampalemy anao an ary inona ny mampamafy ny mpifaninana anao. Zaho efa zatra an'izay tamin'ny fiainako iray manontolo.
ary za manaiky rehefa misy lesoka ty amiko dia manaiky aho hoe inona ny tokony ho atsaraina amin'ny fiainana tsy misy olona lavirary fa mijery ianao hoe zao ny lesoka dia inona ny arenina amin'ny lesoka misy anao izany ny zavatra amin'ny fiainana ohatra hoe hitanao zao tamin'ny fitondrana ny firenena za tsy niomana nitondra firenena tamin'ny taona sivy sy roa arivo zay ny antony ozy za hoe aa amin'ny taona nanome rendez-vous amin'ny olona hoe amin'ny 2018 ny rendez-vous atsika 2018 tsika zao fa nanomana nampianatra anahy amin'ny fiainana zay a lesoka tamin'ny lasa rehetrarehetra dia ho areniko daholy amin'ny hoavy zay ny zavatra misy fa niomana amin'ny fanavotana ny firenena dia zay amin'ny resaka tamin'ny fahazazana teneninao teo a za koa zany dia mahafantatra ny point fort fa za dia olona manam-pinoana manam-panahy ary olona déterminé vonona ny atrika ny zavatra rehetrarehetra zay ny teneniko anao hoe tsy maintsy mandresy rehefa mifaninana ary zay ny tiako ampianarina ny malagasy koa ny malagasy a na ao anatin'ny fahantrana aza dia manana ny fanantenana ary zay fanantenana zay a no tiako apetraka ihany koa amin'ny vahoaka malagasy iray manontolo mamela hiditra kely amin'ny fiainam-pitiavanao andriamatoa filoha ianao sy ramatoa mialy rajoelina mifankatia be tena mifankatia araka ny hitako ato mantsy dia vao hitanao tompo masomonjy izy dia efa fantatra ao fa izy ilay hovadinao amoureux be andriamatoa filoha e za araka teneniko anao teo hoe tamin'ny fiainana zay zavatra niriko zay zavatra napetrako dia tsy maintsy tanteraka tamin'ny fiainana fa nisan'izany nyvadiko vao hitako izy dimy ambin'ny folo taona izy tamin'izany fa vao hitako izy dia ozy za hoe ito no vadiko sarotra be ny izany izy dimy ambin'ny folo taona za fito ambin'ny folo taona tena mbola anatin'ny tena fahatanorana tena vao hitako izy dia zay ny tao anatiko sa hoe a tena hito a ozy izy tsika malagasy hoe tolatezako dia tsy hoa tsy maintsy tena izy ny vadiko ary tena tiako mihitsy ny vadiko iny a tiako mihitsy izy a vao hitanao zany izy tonga dia tianao tena tiako tena vao nijery anazy tao anatin'ny masony a dia izy koatra an'izay a fa tsy zarery vao mifampijery zay dia hoe ny regara voalohany dia efa na tsy mifampiresaka azy dia efa namaritra zavatra be dehibe dia ankehitriny moa izy a reniny zanako anankitelo a na dia nisy ary ny hoe tany ivelany izy nandritra niny taona tsy moramorana izy zany ny ainy za taty niasa mafy izy tany ivelany nianatra nandritra niny taona tany a paris tany sorbonne za taty niasa rehefa vita mifanena foana zay matetika fa zay le fitiavana tena fitiavana hoe na mifanalavitra azy a tsy nanaka nanay a nametraka ny tanjona dia nody izy tamin'ny 94 izy nandeha dia nody izy a tamin'ny 2000 zay le ny taona dia 25 décembre 2000 no natao ny noel hitanao afaka efatra amby roapolo andro zany tsika zao dia anao an'izay fanamarian'izay indray zay 25 décembre no natao ny soratra anay mivady andrinao zany izy tena ny andro ny andro mihitsy any rehefa ny fitiavana ny rehefa tena ti ianao miandro foana na matoana ny maro ohatra zay zao na nyvoaka malagasy ary nandritra ny dimy taona koa ny andry anahy dia tsy maintsy ho avy ihany koa ilay mariage ho atao amin'nyvoaka malagasy amin'ny 19 zao indray zany mariage vaovao mariage amin'nyvoaka malagasy anamari antsika an'izany fankatiavana vaovao zany ny raha nyvakiko tato anatin'ity boky ity dia hoe nareo mivady mifanohana foana teo amin'ny fiainanao nandritra n'izay dingana narahanao tamin'ny fiainan'izay
na tany velany ary izy nanoana anao foana izy dia nonjay nefa ianao hilatsaka filo dia nanao kabary ramatoa mialy Rajoela nanao kabary izy hoe mbola hiditra amin'izany sehatra izany any ve ianao nefa efa betsaka ny dingana ny atrehan'ny tokantranonao na ny fijalinana azo ny zareo tamin'ireny zavatra nitranga rehetra ireny inona ny anton'ilay fiovana hoe nanaiky any izy avy eo fa maninona ianao no hiverina indray ao anatin'io tontolo io fa maninona ianao no irotsaka eo amin'io sehatra feny fankahalana io misy ny anankiananao misy ny aneso anao misy ny anatsatso anao misy ny anambany anao misy ny anarapy anao ary indrindraindrindra tsy hisy intsony indray ny fiainam-pianakaviantsika ny fanesoana ny fanenjehana hoy izy dia tsy maintsy misy foana efa niainako izany raha vao nitra teo amin'ny sehatry ny asa ka tsy izany velively no ampiembotra fa fitiavan-tanindrazana ihany no mibaiko ho aho ary no mafisiny ihany koa hoe manana didy a satria nitondra soa amin'ny firenena nenay a ny tokantranonay a dia ifampiresahana sy fampizarana ny fanapa-kevitra rehetra izay tokony ho raisina ny vadiko a tena tsy tia politika tsy tiany a ny tontolon'ny politika ny tontolon'ny politika satria ny antony ny fanazavaina dia ny tontolon'ny politika feno fiatsaram-belatsia feno a velapandrika feno a fankalana feno a fanaratsiana ka rehefa nyteny aho hoe zay irotsaka ho vidiana ho filoham-pirenena anisan'ny nametraka fantanina be dehibe izy hoe fa maninona no mbola hiditra amin'ny sehatra politika ianao tsy milamina kokoa ve ny fiainam-pianakaviana ny fiainantsika amin'ny tsy fidirana amin'ny resaka politika fa tsapany nefany tsapany vadiko a ny fitiavako tanindrazana tsapany a ny fitiavako hitsinjo ny vahoaka sy hitondra ny tena fampandrosoana tokony apetraka ho an'ny madagasikara dia rehefa nyresaka izay ny fandinika dia nanapa-kevitra miaraka tamin'ny zanako hoe zay ny mission anao dadao izy izy ny zanako ary ny olona rehetrarehetra samy manana ny andraikitrany nametrahan'andriamanitra anazy a dia ty ambonin'ny tany dia resy lahatra amin'ny fianakaviako hoe mivadiko indao ary fa hiaraka anoana anao zay a mba anavitra ny firenena anavitra ny Madagasikara zay ny natonga anany tany amin'ny kabariko hoe manolo tena ho an'ny firenena fanolorantena la zavatra nataony dia zay ny isaorako amin'ny vady aman-janako satria hatramin'ny zanako telo menada dia miray fo tanteraka ankehitriny amin'izany mission zay a ohatrehako a anavitra ny firenena zany miray fo tanteraka zany a izay mianakavy hoe fonay ny fiaina tokantranonay dia fonay a ny dadanay ho an'ny firenena sy ho an'ny voaka malagasy miray fo zany nareo a dia ianao ti be ny vadinao ti be anao ahoana ny itondranao an'izany ao amin'ny sehatry ny fitantanana sy ny fanapa-kevitra hoe ny vadinao ve zany no manapaka hoe ti atao dia manaiky ianao satria tianao izy dia lasa izy manapaka ny zavatra eo amin'ny plasinao ny contraire ny zavatra tapahako no mivadiko ny manampy ahy ao anatin'iray satria zany nanapa-kevitra no hoe iroso anavitra ny firenena dia nyvadiko manampy anahy
fa tsy izy koa na prisika hitanao hoe ho flo rantiny a tsy an'olo tena ho an'ny firenena fa noho n'izay hoe fianakaviana amin'iray fo zay zay dia zay fanapa-kevitra raisi ny ray mpianakaviana zay zaza ny ray mpianakaviana ao amin'ny tokantrano a no nanomana ny vady aman-jana koa hitantana ny Madagasikara. No resantsika teo hoe kely ianao dia efa nanana viana, kely ianao dia tanora ianao dia efa nanana an'izany hoe anangana orinasa izany. Avy eo indray telo amby telopolo taona ianao dia nilatsaka homerana izany Antananarivo izany, renivohitr'i Madagasikara. Tsy matahotra ve ianao hoe tantana an'izany efa mbola tena tanora? Hitanao a, raha mikasika ny hoe ben'ny tanàna, tamin'ny taona sivy amby sivifolo sivinjato sy arivo a dia efa nieritreritra hoe te hitondra ny fampandrosoana, te handray andraikitra eo anivon'ny firenena, te hitondra ny fampandrosoana eo anivon'ny firenena, dia efa te hilatsaka ben'ny tanàna tamin'ny taona sivy amby sivifolo sivinjato sy arivo. Fa tamin'izany mbola tsy hitako hoe tsy ampy ny fepetra. Dia tonga indray ny fifidianana tamin'ny taona efatra sy roa arivo dia hoe tokony mieritreritra ihany a hoe ahany hilatsaka angambany a andeha hirotsaka hovidiana efa taona taty ariana zany fa ohatrany mbola tamin'ny telo sy roa arivo angambany raha tsy diso a mbola tsy ampy ny fepetra dia mbola tsy afaka nilatsaka tamin'izany satria tamin'izany a niara-niasa akaiky tamin'ny orinasa tiako ny orinasa ny injeta nanao ny dokam-barotra ny orinasa tiako dia niteny a namako ny zanaky ny flo a tamin'izany fotoana izany sa hoe teneno a ny dadanao fa za dia manam-pikasana hilatsaka hirotsako ben'ny tanàna ary dia mpandroso any tanàna ka mahafilom-pirenena anazy dia lazao izy fa manam-pikasana hilatsaka ho ben'ny tanàna. Fa miverina avy any ny zanak'ilay filoha dia tsy manaiky ny dadanay ozy izy fa anana olana ianao fa tsy tokony hilatsaka ho ben'ny tanàna zany ianao. Dia gaga ihany zany eo a manana tetikasa ary te handray anjara amin'ny fampandrosoana fa amin'ny mahafiloa azy moa zany moa ohatrany manahirana raha misy sarotsarona na menasy tamin'izany satria hoe hopotika ny orinasanao ho sahirana ianao raha milatsaka ben'ny tanàna eo. Dia tamin'izay koa niresaka tamin'ny vadiko a, vadiko hoe aza miditra amin'izany ianao fa ataovy ny orinasa aloha dia tsy nilatsaka ben'ny tanàna tamin'ny taona 2003 dia niasa ihany a nanoa ny asako. Rehefa nanoa ny asako a dia nahazo prix BDB a nahazo trophée du jeune meilleur jeune entrepreneur tamin'ny 2003 nahazo ny trophée an'ny entrepreneur taty amin'ny océan indien zay nataony Eco-Austral voafidy ihany koa safidin'ny mpamaky ny Midi Madagasikara ho homme de l'année tamin'izany fotoana izany. Tonga ny fotoana 2007 natao satria efa fantatry ny filoha tamin'izany zany hoe ay manana vize politika ity Andry Rajoelina ity ny sabotena daholo ny orinasako manao publicité izay tamin'ny taxi fa lazaiko anao fa tao anatin'ny efatra amby roapolo ora nasaina nitsoahana daholo ny publicité tamin'ny taxi nefa efa nahazo contrat efa nandoa taxa tany amin'ny commune. Révolution zany amin'ny resaka publicité teto Madagasikara satria tany Paris a dia any amin'ny ivelany hitako ilay publicité atao amin'ny taxi rehetrarehetra reny fa hoe no nizanana ho azy dia nitsakanana mitondra panneau publicitaire moderne reny a trivision zay miova intelo mandeha zany la publicité dia miova le sary napetrako teo Tanimena tao anatin'ny 48 heures tonga dia nasaina ny sorona zany mpanao publicitaire zany hoe sory io
Sao izany hoe mpandraga malagasy tanora izay hitan'ny olona fa mihoatra mivoatra amin'ny fiainana ary mba tiako mba ohatra ny orinasa any ivelany reny ny orinasa indray fanisakanana na andritra ny efa taona nakatona fotsiny tany amin'ny dépôt ny panneau publicitaire rehetrarehetra izay moderna no entiko hoe hanatsarana ny tanàna Antananarivo. Tonga ny 2007 ozy izaho hoe tonga ny fotoana tsy andrakandrana ny aho na dia tanora ary ihany tenenao teo hoe tena amin'ny telopolo taona tamin'izany ilatsaka be ny tanàna. Namako rehetrarehetra ny tenanao hoe fa maninona ianao ny ilatsaka mera jerefa ny orinasa rehetrarehetra mifanandrana amin'ny filoa tamin'izany nakatona na migadra daholy izay mifihina mifaninana amin'ny orinasany ny orinasa mifaninana amin'ny andriamatora avalimana anyio zany trois frères nigadra kobama nakatona tena lazaiko anao ny orinasa rehetrarehetra malagasy zay tsy tononika eto daholy fa maninona ianao iandry ny ilatsaka be ny tanàna. Za efa hatramin'ny ela hoa tamin'ny taona 99 taneniko anao tao manana didia hitondra ny anjarabiriko amin'ny fampandrosoana any tanànako fampandrosoana anjarabiriko hoentiko mba eo anatrehan'ny firenena. Latsaka mera tamin'ny 2007 ny namony za tamin'izany olona kely ane ny ainy par rapport ny filoham-pirenena matanjaka teo ampelatany ny fahefana ray manontolo ny député rehetrarehetra amin'ny antokony ny prime ministre amin'ny antokony fa tsy nanankana anahy. Tsy natahotra ianao? Tsy natahotra mihitsy aho sa hoe za ilatsaka ary tsy maintsy olany ary hitondra hoazavaiko amin'ny olona ny programma hoentiko hanavotana an'ity tanàna Antananarivo ity. 12 décembre 2007 ny élection nanao propagande aho tamin'izay teo amin'ny kôlizeoma hoe tsy mendrika tany mena ohatra izao a no a andraisantsika ny mpanakanto avy any ivelany tsy mendrika tany mena ohatra izao a no ivoritsika karakara lanonana tamin'izay karakara lanonana tamin'izany efa nanafatra artiste be dia be avy any an-dafy a i Bonema nafarako fa lazaiko anao fa inona ozy izy ianao tsisy toilety fa ny toilety lavahana dia izay ny toilety tao tamin'izany fotoana izany sa hoe non nasehoako ny sary ty ohatra ny hitanao anatin'io boky io ohatra an'izao ny toerana ho ataontsika eto amin'ity toerana ity fa ny antoko tima tamin'izany dia efa nandrahabiraby hoe tsy vitan'io kory izany fa manofy io dia ohatra an'izao i izao ndray zao miteny hoe miami de hoe manofy fa dia mbola anao fanamby ndray tsika fa dia vio anah ilay izy ho hitanareo fa tsy hovovoka ohatra an'izao tsona any tsy nino ry zareo satria ry zareo tsy nanao ane tsy nanana an'izany tetika zany dia normal raha tsy nino fa zao vitany kôlizeo zao ny olona rehetrarehetra zay maneny hoe miami borny tomasy natao miami maome rendez-vous anareo a afaka roa taona farafakeliny dia ho miaraka retinareo rehetrarehetra andaontsika ho any Tamatavy dia hitantsika hoe mitovy ny borny miamia ny borny Tamatavy andray ny vakansy ao ataontsika fa iverena kely la ray be ny tanàna teo ny ainy natanjaka ny atompo tima tamin'izany latsaka be ny tanàna ny kandidany kandida zay efa nitondra teo fa resy 70 mivato nahalany anaty eto Antananarivo reny mihoatra ary zay mbola isokako ny voakana Antananarivo satria mbola intacte ireo olona nifidy anahy tamin'ny taona 70 sy ankehitriny dia tena ozy za hoe afaliana fitiavana fitia mifamatotra ary fitia mifamaly ny ny Andry Rajoela sy ny voakana Antananarivo fa lany a 30 taona lany be ny tanàna any Antananarivo. Zay ny zavatra amin'ny parcours politika ary ny raisiko adidy ny raisiko andraikitra ny hoe velo rano natoka amin'ny voakana Antananarivo hoe ho amboarintsika ny lapan'ny tanàna lapan'ny tanàna tsisy nanamboatra hatramin'izay na ny filoham-pirenena tamin'izany aza efa be ny tanàna teto filoham-pirenena
fa tsy nanao tsy navita any hôtel de ville fofeny fitiavana no tena hoe nahavitantsika niaraka ny vahoaka an'Antananarivo nisy ny tany an-dafy tamin'izany nanome tsy paipaika nanampy ary nahavitantsika an'izany hôtel de ville izany ohatr'izay koa na amin'ny amin'ny filoham-pirenena ary afaka nataoko mihitsy ny hoe mbola nijanona ny kiry biby mialatsiny amin'ny fitenenana tamin'ny 2013 raha mbola te hilatsaka dia afaka nylatsaka nanaiky ny condition napetraky ny communauté international fotsiny afaka nylatsaka fa ozy izy zaho hoe no ny tombontso ambonin'ny firenena dia ozy izy zaho mantsy any vahoaka hoe tantamatavy any teny hoe rendez-vous amin'ny 2018 dia tonga tiany 2018 misy fotoana ny zava-drehetra zany a ary akintsika amin'andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra izay kasaintsika amin'ny fiainana indrindra moa fa ho amin'ny hoavin'ny madagasikara milaza atao anaty boky hoe nitina tsehatra mihitsy ianao tamin'ireny fifidianana me ireny nitetana Antananarivo niaraka tamin'ny ramatoa Mialy Rajoelina taorina ny fifidianana teo koa nefa mbola nitina tsehatra nareo ho fankasitrahana ireo ny fidy rehefa lany filoham-pirenena ve ianao dia ho tahaka izany sa le miavinavina be ireny le tsy mahafantatra anao ireny sa hoe mbola hifandray amin'ny olona tahaka izany ihany koa hitanao a hatramin'ny toetrako hatramin'ny fahazazako ny fahazahoana fahefana faratapiny eto amin'ny firenena izany hoe filoham-pirenena ho anahy manokana tsy nanova ny fiainako tsy nanova ny fifandraisako aman'olona ny zavatra ny anahy ny zavatra rehetrarehetra ataoko naturel daholy tena tiako mifanerasera-man'olona mahafinaritra anahy mifampikasokasoka amin'ny vahoaka malagasy ary mijery ny zavatra manahirana an'izy ireo mijery ny zavatra mangiry firy amin'izy ireo mifampiresaka mifampitafa miara-miosina amin'ny vahoaka malagasy zavatra efa nataoko izany ary tsy ova mihitsy rapitso fa vao mainka ary ho ataoko a misimisy be kokoa ny hifampiresaka hifampidinika ho avy any amin'ny tokantranon'izy ireo tsy eto Antananarivo ihany fa manerana ny Madagasikara satria izaho dia ho filoham-pirenena ampitambatra an'ny vahoaka malagasy iray manontolo be dehibe ny olona makaty miandrandro matoky ary manantena ay manerana ny Madagasikara hatrany avaratra io ka hatrany atsimo ka hatrany atsinanana ka hatrany andrefana izany zavatra rehetrarehetra izany izany a no iona sy osina amin'ny vahoaka malagasy iray manontolo ary izany ny zavatra tena mahafinaritra anay everina kely tany amin'ny andohantsika na enaonao a vao ny tombokatsika dia efa nanonona ianao andriamanitra finoanao ianao izany andriamatofoloha manam-pinoana be ahoana ny sehatra anao eo amin'ny kristianisma moa izany ahoana ie izaho dia manam-pinoana ary tena vodim-pinoana ny fiainako rehetrarehetra dia akiniko amin'andriamanitra fa indrindra matahotra an'andriamanitra be dehibe ny zavatra lazaina dia eto moa izaho milaza aminao hoe Andry Rajoelina manompo sampy any amin'ny rova hoany zahatra amin'izay nyainako izay nitahian'andriamanitra anah mbola tsy nanompo sampy mihitsy hatramin'izay nyainako faharoa tsy manisy elanelany aho amin'ireo izay manana finoana hafa manaja amin'ny finoanany rehetra manaja amin'ny fikambanany rehetra fa zao ny sasany a mandray atendrony raha efa mahita zavatra triangle signe ny franc-maçonnerie io de franc-maçon fa fotoana ny ngambany zao ilazaina ny marina Andry Rajoelina tsy franc-maçon mbola tsy franc-maçon a hatramin'izay nyainako manaja an'ireny fikambanany ireny a fa tsy manaratsy an'ireny ihany koa manaja ny finoany rehetra tsy manaratsy ny finoany zany hafa zaho kristianina mino an'andriamanitra mino an'i jesosy kristy ary matahotra an'andriamanitra
ny zavatra retraretra nataoko a dia nakiniko amin'Andriamanitra daholy. Ary misy moa ny fiteny ary moa hoe rehefa Andriamanitra miakaka amintsika, iza ny asakana antsika? Tsy misy. Tsy misy. Nandritra izay niainanao izay, inona ny tena nanamarika anao tamin'ny fiainanao? Nanamarika ana voalohany zavatra maromaro a, fa araka ny teneniko anao tao hoe amin'ny akapobeany fotsiny izay zavatra niriko tamin'ny fiainana dia tanteraka avokoa. Ilaza zavatra vitsivitsy a. Tamin'ny vadiko tany ivelany a, toy izao hoe zaho tsy hanambady, ratsy mahavita ny trano onenako, namboariko ho an'ny angonako. Défi personnel zany a. Mivadiko tany ivelany, izaho niasa dia nanamboatra trano zay tato Ambatobe. Vita trano io, zay vao mivady. Défi personnel zany zay a, ray zay. Fa vao hitako mivadiko, sa hoe ty no tsy maintsy ho vadiko. Raha nambady azy a, ty ny défi ho ataoko, leo tsy maintsy manana ny trano fonenako. Vita zay. Rehefa mivady zay a, dia ny faniriko ary mivavahako nandoliriko tamin'Andriamanitra hoe Andriamanitra mba meo zanaka lahy raha sitrakao. Dia nahazo zanaka lahy zay. Bevoka indray mivadiko a, dia mbola nandoalika indray mivavaka indray hoe Andriamanitra mbola tiako ka mbola omenao zanaka lahy, mbola nahazo zanaka lahy koa. Tena manam-pinoana ianao izany. Izany zavatra rehetrarehetra tena kiniko amin'Andriamanitra daholy. Fa telo, sa hoe olana angataka amin'Andriamanitra indray aho hoe mba omeo zanaka vavy amin'izay. Dia nahazo zanaka vavy. Dia isaorako an'Andriamanitra hoe omeo zanaka endry. Dia isaorako an'Andriamanitra fa hatreto a, ny zanako ireny anisan'ny sakako izay tsotra, tsopo, mahay mifandray aman'olo. Tahaka anao. Ohatranahy. Ary tsy miavinavina, tsy mieboebo, tsy mirehare. Zavatra telo izay no teneniko ny aina. Rehefa hilatsaka be ny tanàna dia hoy aho hoe faniriko a dia mba ho lany ho be ny tanàna ary hametraka zavatra izay mbola tsisy nanao teto amin'ny tanàna Antananarivo. Lany be ny tanàna, nametraka fanamby anao ny Hôtel de Ville izay may jerevo tsara amin'ny finoany ity a, tsy superstition fa chiffre navoakako aminao. Ny Hôtel de Ville dia naorina tamin'ny 1936. 36 ans après, 1972, may ny Hôtel de Ville. 36 ans après, 2008, nametraka ny paozin'ny première pierre hoe ho aorintsika indray ty Hôtel de Ville ty. 36 ans après, répète 36 ans, nous tournons à un hôtel de ville. 36. Tu connais un homme qui s'est mis à faire des centres. Enfin, ça va être un irico, hein. Arnagata, quand on a des mantras d'olzan, ça va être sacré. C'est à quatre cents nul bel. T'es vite à ce qu'il y a, ni hôtel de ville. Inquiétin. Une fan rico. Ny tanjona ao apetrako dia mba ho afaka ao anatin'ny fahantrana Malagasy sy Madagasikara. Izay ny angatahako amin'Andriamanitra. Ary mba homeny ny fahalalahana rehetra, mba homeny ny olona rehetra, mba homeny an'ireo olona rehetra tsara sitrapo na teknisianina rehetra anampia atotosan'izany fanavotana ny Madagasikara. Sika rehetra izao, ianao, ianareo no hiaraka navotra ny Madagasikara ary tsy maintsy ho avotra Madagasikara. Izay ny faniriko a ho an'ity tanimasina, sinosimasina
malalatsika ity. Misaotra anao nandray ana tamin'ny andro any ity dia mafinaritra anao izay rehetrarehetra izay fa fantatra tokoa hoe tahaka ny ahoana izany Andriamatoa Filohan'i Ratsoely izany. Mafinaritra, sarika ary nanazava ny tena zavatra nanelingelina sy nanetikitika ny sain'ny vahoaka sy ny saiko dia isaorana manokana ianao, isaorana mankasitraka be dia be. Ia, misaotra anao ny aina ary misaotra ihany koa anareo rehetra vahoaka malagasy namako izay nanaraka an'ity fandaharana tsotsotra tato an-tokantrano ity izay mifampizaraiko aminareo ihany koa ny fombafomba vijeriko sy ny fiainako tamin'ny fahatanorako mandra-pahatonga an'izao sy ny zavatra irintsika ho an'ny firenena dia mirary soa antsika rehetra.